Desire Food Lovers! Coucou daholo! Coucou daholo! Mbola ato anaty saison 7 TikTok. Efa manimanitra paka moa zany tsika amizao a. Dia tournée bon plan tsara be nareo a amin'ny herinandro ity izay te hanao paka amilay be a any amin'ny charcuterie Lewis. Charcuterie Lewis a. Aiza daholo moa misy anazy maman? Be da be misy anazy a, nandehanantsika androany aloha any Analamahitsy a, dia andalo kely eo Botsiritsika raha manam-potoana kely a. Fa misy charcuterie Lewis koa anatiny mipetaka eny Ampefiloha any a, eny Bobao eny a, ary indrindra eny Ambondrona. Dia afaka manjifa amin'izany nareo a, fa andramantsika izy androany a ho anareo dia andao ary tsika e! Andao ary! Tonga aty amin'ny Lewis aty Analamahitsy zany tsika hitanareo tamin'ny lalana teo a, lalana makany amin'ny cité dia eto Bitety ilay izy a. Dia te hisaotra betsaka ny Antoniara koa moa zany a, izay mampiakanjo ny tenako a amin'ity vidéo androany ity a. Hisaorana koa ny essentiel izay mampiakanjo ny Tiffany. Dia andao ary hoentinay ao anatiny ao amin'izay. Andao antsika nadanahatra e. Nanti lama cuti, nanti disu, ti minan pugernya la ampanayan, jalan dia sandwich, ya lawan sandwich. Salama tokoa, misy azo anampihinanareo. Ie, sika mba hikomandy sakafo izay. Misy karazany, atao hoe misy karazana sandwich. D'accord. Dia manana sandwich ana chinoise koa zahay a. Izany hoe bazina tsiatsio a, dia saucisse chinoise ny ao anatin'ilay izy dia salady. Ie. Dia asiako an'ity sandwich américain ity aloha anankiray a. Entoko. Dia ilay sandwich chinoise izay angamba nandramana. Entoko. Ie. Dia inona ilay salady ohatran'ny manana salady koa izay ato a, izany hoe farandole de charcuterie a, dia roulade de jambon légumes a, dia izay ihany angamba ny salady. Dia mba asiana salady anankiroa. Entoko bazina charcuterie avy amin'ny Lewis daholo ireo a. Ok, andao andramana ary. Tsy asiana jus miaraka aminazy. Mety angamba izay. Entoko, io makasy. Yo, merci. Nareo a atao amin'ny charcuterie Lewis na n'aiza n'aiza Lewisia misy anareo a, dia manao sandwich, manao koa izy panini, misy club sandwich, misy panini jambon fromage, misy bagel plus frites, misy
double Morissette Sanonia, hot dog, croque-monsieur, sandwich américain, plus frites, tisawa, no andrama crefio, des sandwich poulet, des roa, niandramatika, des miss nouveauté na salade zay koa, des andramatika roni variation de prix ni sandwich atao amin'ny Lewis. Ne manao tory kely atao amin'ny Lewis nareo charcuterie. charcuterie Lewis satria moa misy zavatra be da be ato fa sodina fa misy hoe mortadelle fotsiny atao hoe Lewis fa Zay mihitsy. manao zavatra be da be zareo dia hoentinay manao tory na vitrine nareo dia asianay nareo ny prix-any voilà dia zay dia fantatronareo fa tena mpihinana ny pâté any Lewis fa jereo koa fa misy zavatra fa dia andao ary atao amin'ny ilany en fait autre chose l'espace atao amin'ny charcuterie Lewis atao misy côté plutôt c'est sec rehetrarehetra sy ny beurre sy ny yaourt sy ohatrany dia atao amin'ny ilany ato misy ny mortadelle dia ny ambony misy ny karazana viennoiserie dia ery amin'ny sisiny ery misy ny gâteau atombontsika ty le izy amin'izay mba hitanareo tsara daholo ny karazany atao misy ny karazana saucisson rosette dia vareny misoratra eny moa zany prix-any misy atao ny saucisson arle dia misy ny bacon dia misy koa ny poitrine fumée sy ny saucisse chinoise d'ailleurs ao anatin'le sandwich spécial chinoise misy saucisse chinoise ao anatiny dia misy tsatsio dia quand on parle de tsatsio tia ny tsatsio les tsatsio zany 5900 ariary ny 100 grammes dia ankoatran'izay manana koa zareo boulette chinoise dia tsy vitan'izay fa atao amin'ny charcuterie Lewis dia mivarotra karazana yaourt misy beurre misy karazana jus rehetra zao ny le fruit sy ny candia sy rehetrarehetra misy yoplait ozy izy Tiffany dia atindray misy ninona papadiny misy ny fromage ty zany fromage rehetrarehetra manao zareo fivady misy kinga misy fromage bira misy yadra misy chocolat dia ato koa misy ny fromage importation moa zany izy tima la vache qui rit dia misy karazana yaourt dia ohatran'izay ny vitrine rehetra zany bien garni fourni tsara fa raha ohatra nareo hoe mila mofo na ohatrany dia afaka to dia vidiana ato consommer ato daholo zany rehetrarehetra atao mbany atsika manana ny karazana saucisse ty zao misy saucisse gasy sady reny any prix-any ty zao saucisse Toulouse dia côtelette dia ty anankiray ty nisany tena tiany olona koa salade de museau dia misy saucisse Francfort dia ery ny saucisse fumée dia salade charcutière dia ty misy an'le mousse de foie dia ankoatran'izay reto ny karazana saucisse de volaille rehetrarehetra sady hoe mitokana ato zany ny sans porc rehetra mortadelle au bœuf misy olive ny sasany tsisy olive ny sasany misy mortadelle de volaille dia ohatran'izay atao amin'ny partie landraitsika tout ce qui est avec porc ato zao tsika manana le pâté de foie io moa zany le tena pâté malaza indrindra raha mbola eto Antananarivo nareo ka tsy mihinana io dia mila manandrana io dia mortadelle misy mélange misy porc misy cuit misy jambon dia misy mortadelle avec poivre misy fumée dia misy ny mortadelle chinois cervella saucisson à l'ail dia cervella fumée lenahy moa zany reny tena farak'izay tiako fa tsy zavatra le somary sec dia somary corsé kokoa manao koa zareo jambon de volaille dia jambon tsotra dia fromage de tête dia ohatrohatran'izay ankoatran'izay nisan'ny tena farak'izay tsy fantatry ny olona ny charcuterie Lewis koa manana karazana feuilleté manao viennoiserie zany zareo ty zao feuilleté fromage 3500 ariary misy petit pâté dia misy ny petit pain GM dia ty zao misy pain viennois au chocolat ohatran'izao zany hoe misy grain de chocolat ao anatiny dia ohatran'izao dia reny zao ny karazana viennoiserie rehetrarehetra izay misy ato
dia manao koa zareo a biscuit cocktail satria moa zany zareo a mandray commande tout ce qui est viennoiserie na mini artise dia tia koa tsy fantatrareo a manao gâteau koa zareo miaraka amin'ny caramel moa zany tena lalàny olana azy a dia ohatran'izao a ny mocha 5000 ariary zao ny mocha caramel dia misy karazana misy forêt noire misy mocha choco misy millefeuille misy tarte dia misy beignet chocolat na nature dia misy donuts dia farany a manao cookies koa zareo a dia meringue misy PM dia misy koa ny meringue GM dia zay angambany a en gros a tsy ho voatanitako daholo ny produit rehetrarehetra dia tia anankiray tia koa tena conseilleko be anareo a ity pain de mie sady mba afaka mahazo pain de mie azafady anankiray fotsiny zareo zany a mana pain de mie GM sy PM tiako zany a tena péché mignon Ernestine atao amin'ny Lewis ty zany a tena efa nenjehana mihitsy ty a fa matoa mbola mahatratra pain de mie zany dia tsara chance be anao fa tsara be ty moelleux be dia manana version PM izy a dia misy koa ny version GM atao amin'ny charcuterie Lewis Analamahitsy misy atsika morita kely le tamin'le lalana sehoanay teo a misy écart dia manjosonjoso kely dia misy enseigne na hoe Lewis dia ato a misy parking malalaka tsara efa tonga ny commandinay a Tiffany sy Mathieu moa zany efa vokojus dia isakafo amin'izay zay zao fa nona be dia inaviarany ny andramantsika androany a tia antsoina hoe farandole de charcuterie ao anatin'le farandole de charcuterie ao daholo a ny karazana charcuterie rehetrarehetra atao misy saucisse francfort misy saucisse chinois misy ny salami misy ny saucisson misy ny cervela feno be da be karazany dia ankoatran'izay misy koa ina moa ty misy tomate misy œuf misy betterave dia zay ma hoe salade anazy farandole zany dia tia marina fa 15000 ariary ny vidiny fa azonareo atao ohatrany hoe tsy mihinana kisoa nareo dia micommande farandole de charcuterie sans porc fa tia aloha zany tonga dia mélange an'izareo rehetrarehetra dia ankoatran'izay hihinana an'ity koa tsika tia natsoina hoe sandwich américaine dia tia no 13000 ariary dia miaraka aminazy moa zany misy crudité maivana dia misy sauce dia tia mbola mamay be mihitsiny dia eo ambon'le sandwich to dia asehoko anareo aloha na mbola tsy manandra anarany misy grain de pavot dia grain de sésame blanc dia le pain moa zany mbola mamay tsara dia mizatra anaty fa rehefa manandra anareo aveo dia tataraiko anareo zay dia Tiffany sy Mathieu manampy maman kely nareo hihinana an'ity tsika dia asianareo an'ity sauce vinaigrette ity manodidina raraka moramora manodidina an'le ohatrao zany izy ny rendu final dia ho andramantsika amin'izay tiany ny zoky tiany ny zandry tiany anao lolo dia tiany ny maman dia ho andramantsika tia moa zany efa tsisy miafina amintsika tsisy hoe tsy ampy le cuisson an'le izy satria charcuterie zany efa maîtrisé zareo depuis des années génération en génération zany fandimy nanao recherche momba an'ity zavatra ity fa anandra nankafy sisa zany tsika aloha zao dia jerentsika ihany manao ahoana le salade atao mbany zao misy poivron mayonnaise misy poivron misy haricot vert misy carotte dia andramantsika aloha aty hoe manao ahoana puissance aty manaso ohatra tsy misy touche masika matsiro croquant les légumes tsara le atony-tsara famakana andramako indray ty betterave ty miaraka amin'ny bacon sy tomate le bacon zareo endrikely fa tsy le masika be tsy le arda be malefaka zany
bacon atosi zany. Dia tsara be ilay betterave, tena limite juste cuire izy, fa tsy matsatso. Dia ity plutôt ohatran'ny hoe sauce yaourt zany. Marikivy izy fa matsiro. Légèrement salé. Andramako indray ity ny tena péché mignon ity. Dia asiako izy moa zany tsy maintsy miara hohanina amin'ilay légumes fa tsy hoe hohanina amin'ny tokana. Ity zany farak'izay péché mignon, farak'izay ity. Mbola tsy nandiso fanantenana mihitsy ny goany. Tsy miova mihitsy. Hatramin'izaho mbola kely ohatran'ny Tiffany no mpihinana an'ity. Dia ity no mbola tsy fakanay zany dia andramako aloha. Ity mortadelle chinois. Tu veux goûter? Ça va? Ohatran'ny hoe mahitsatio zany ianao dia misy ohatran'ny cervelas tena chinois. Misy recherche be izy. Conseil be mihitsy ity. Tena andraikako tsara be. Dia misy fumé amin'izareo reto. Reto olo moa zany zareo reto olo izy menaka. Misy cervelas, misy saucisson, misy mortadelle. Point fort n'izy rehetrarehetra léger tena mandany hoe ito nisy contrôle qualité le goût dia frais tsy maheno tsirona masiso zany ianao. Dia ohatra hoe le bacon zao facilement matona Tiffany afaka mihinana an'ity tsara. Tu veux goûter loulou? Ça c'est très bon. Ity misy saucisse loulou saucisse. Facilement Tiffany sy matio mandalo ilay satria léger izy fa tsy le mahery be reny zany. Dia saucisse iny Francfort. Saucisse Francfort. Dia za koa hinana saucisse Francfort kely aloha tsika sy zandry. Zo koa hinana saucisse Francfort. Ity zany saucisse Francfort ilay zandry dia ndao andramana e. Ohatran'ny hoe saucisse fumée fangaro saucisse tsotra. Dia ilay izy koa zaho tsy mila sorona ilay hodiny. Tena hoe tena afaka hohanina miaraka amin'ny hodiny satria comestible tsara izy dia malefaka be. Dia serre zareo ny farandole de charcuterie 15 000 ariary ny vidiny. Dia ity koa 15 000 ariary, ity 15 000 ariary, ity indray 13 000 ariary. Anandrana ity indray tsika ity ny antsoina hoe sandwich américain. Dia mba angatahako Tiffany sy Mathieu mba hanapaka an'ilay izy Ity ohatran'izao ny ao anatiny. Misy frite dia misy ohatran'ny viande hachée, steak haché dia misy tomate, misy ohatran'ny mortadelle dia misy crème dia misy bacon dia ilay izy mamay be. Tiffany sy Mathieu ve hihinana? Raso ameny. Ahoako ity tapaky fa zao zany farak'izay ity Tiffany sy Mathieu. Oui, misy fromage. Ity ny zoky dia ity ny loulou. Ity mousse frite. Ity aloha apetraka eto indray. Samy mihinana izay dia ameko ny Tiffany sy Mathieu indray micro hoe ahoana fahitany zareo anazy. Aloha zareo mba hiteny hoe ahoana fahitany azy. Banana frite Sokafako eo anatrehanareo ihany ity ilay steak maison. Misy fromage miaraka amin'ilay frite ohatran'ny fromage sy sauce fromagère. Misy salade, misy tomate. Dia ilay pain indray misy grain de sésame sy grain de pavot. Dia iny rehetrarehetra iny
ohatrany hoe style panini mihitsy en fait le sandwich an'zareo dia tiany Tiffany be dia andraso aloha saika tantarain'ny Tiffany hoe ohatrany ahoana tsirany dia aveo zany mitantara aminareo Naibe. Tena tsara, tena tsara. inona no tena tindry amin'ilay sandwich américaine Frita, inona avy ny ao anatiny frita, des steaks, des voatabia. dia ahoana ny tsirony tsara ve Mhm. Mathieu zao Mathieu zany a manongotra le grain de pavot tsirairay a dia andramany tsirairay le izy ahoana fetan'lan'le sandwich américaine Mathieu Tsara be. tsara be inona ny tena tsara ao anatin'ilay izy Fity. fihiky anandrana amin'izay zany za tia avy a le izy teo a dia anao boucher anakay ho anareo a dia tantaraiko anareo ny tsirony zay vao laniko le boucherko anakay teo a zay aoka mitantaranareo na tsirony bakale izy a crémeux be aloha zareo dia crocant be le ivelany a dia matsiro be le tsiron'le grain de sésame sy grain de pavot miaraka amin'le mofo a frais be le mofo a dia le frity a sy le sauce fromagère tafaraka koa no tsy haiko hoe tena manome le crémeux ao anatiny dia le steak amiko mitokana satria tsy nanana occasion na steak mitokana Nenati. masere tsara le Quoi, ça steak connaît les frites? nan ohatrany le viande hachée a dia maserena tsara dia nendasina de deux côté a tendre be le izy tsy mila tsakona ela be fa to dia légèrement hoana moa zany to dia ça fond dans la bouche dia ty a anisan'ny tena nafatifaty kely anahy fotsy tana poivre sel ty ohatrany hoe bota kely mafatifaty kely zany tsetsatsera tsiaritra dia farany a andramantsika ty dité a miaraka aminazy ty a misy maïs doux ao anatiny a misy carotte misy haricot vert a dia misy crème tsy haiko ty na sauce fromagère na ino fa andramantsika sur fa mitovitovy amin'ity a dia misy concombre misy tomate dia misy frity ozy izy matio dia aparan'izay a raha ohatra nareo ka somary gourmand a dia efa misy sauce à côté zany hoe afaka ampianareo supplément de sauce zany le sandwich anareo dia anao boucher anankiray an'ity zavatra ity zay a ho anareo Ça part ty ty zany a mbola atao amin'ny charcuterie le week-end misy atsika mahena fa reny anatin'ny reny a misy jambon a fa tsy hoe zavatra tsotra fotsiny tobe le izy tobe ohatrany hoe endrikely tobe tena bien réfléchi tsara be dia zay ny dégustation quoi nomeko ny papadina indray a ny manao ny dégustation manaraky mbola atao amin'ny le wisy aty analamaitsy antsika rehefa avy nampilendalendany sara teo zany a maman sara dia anao dégustation amin'izay nena plat anankiroa indray no ilaiko androany a ao anatin'izany a ty roulade salade izy ty a roulade de jambon bien sûr rehefa maka atao amin'le wisy anao dia abazina charcuterie zany satria zay ny tena spécialité an'zareo a dia tsara tarehy be aloha ny décoration fa ho détail antsika rehefa eo a dia ankoatran'izay a misy an'ity sandwich chinois ity dia miaraka amin'ny salade kely eo aminazy a ohatra ny karazana macédoine kely dia ho andramantsika atomboko ny dégustation amin'ny salady ity zany a ny roulade de jambon hitanareo amin'izao a ny ao anatin'le assiette zany a misy tonga dia atomboko amin'ity a misy œuf dur a dia misy nity a ohatrany hoe agrume zany a ao anatin'le izy iny zany tonga dia manamarika kely a mitondra fraîcheur ao anatin'le salade iny na dia mbola eo amin'ny visuel fotsiny ihany a dia misy œuf dur a dia misy salade kely a dia misy macédoine de légumes ao anatin'le macédoine de légumes misy jambon kely a misy radis a misy carotte a sy haricot vert katsaka dia misy ihany koa ny jambon iny zany a ny tena principal ao anatin'ity assiette ity dia andramantsika miaraka amin'le saosy ny sara teo maman sara dia anao moa ty mananana saosy amin'izao ty
marikivy a dia misy mayonnaise dia ohatran'ny yaourt kely dia ho ararako ilay saosy jerevana reto asiako samy mazina tandrify anazy daholo a izy menakavy fanamarihana charcuterie fotsiny ihany zany no tokony hatongavanao aty amin'ny lewisy a fa misy ihany koa ny salady a misy ny sandwich misy ny gâteau dia ho andramantsika ity tia tonga dia asiako anareo aloha ny ao anatin'le jambon ohatry zao ny ao anatiny a roulade de jambon dia ohatran'ny triangulaire kely ny formany a dia misy jambon anankiroa gourmand be izy ity dia ao anatiny a misy an'le rappel kely antony hitanareo toy ny macédoine tony dia misy fourrouge kely iny zao misy fourrouge kely hitako dia tapahako a dia anao bouchée anankiray aloha miaraka amin'ilay jambon tia ny bouchéako anankiray les légumes croquant be dia tsara be ny cuisson-le izy a ny assaisonnement ny atonona tsara dia rehefa misy any ilay en fait les jambon zany a no mise en valeur atao anatin'le plat dia tonga dia tsy dia naturé mihitsy izy satria le légume soft be ny assaisonnement ny a nefa bien assaisonné ny cuisson parfait et donc haingony le jambon le légume ho anao ohatrany hoe tehina tsy tehina jambon amin'izao zany dia idéal mihitsy ny ty plat ty dia jereko kely ny touche apporté nyty agrumes reto ao anatin'le plat dia ty zany a bouchée anankiray misy jambon lasa miova tampoka ny aperçu an'le salade satria le agrumes mitondra amertume kely nefa mitondra acidité dia nefa sady mamy koa le izy be goût zany le izy dia lasa ohatrany somary exotique kely le plat rehefa mifo mifangaro izy rehetra dia tsara be mihitsy le salade ty conseillé quoi sady léger be ameko kely Tiffany inona là fo kely ae fo koa ny Mathieu dia Tiffany omeko kely ahoana fahitany Tiffany azy lay lay hono tsara be le izy tsara be ny assaisonnement ny dia ny cuisson le ohatrany somary snacké le légumes fa tsy vitana ampangotrahana fotsiny dia toizako ny dégustation koa atao amin'ity sandwich chinois ty sandwich chinois produit ny atao amin'ny Lewis vaovao izy ity mbola tsy anaty carte mbola tsy ao anatin'ity zany fa raha ohatra ny hoe te hanandrana ianao dia miteny hoe anaovan'le sandwich chinois 15 000 ariary ny vidiny ato dia andramako amin'izay le tady sauce vinaigrette kely fotsiny ho tapahako eto alohanareo zany ny sandwich hafa indray ny mofo ohatrany plutôt pain malefadefaka kely le izy fa tsy mitovy amin'le mofo tamin'le sandwich américaine teo dia zao ny ao anatiny to dia hitanareo amin'izao garni be le mofo aloha ohatrany hoe pain viennois kely zany le izy dia ny ao anatiny hita tonga dia hita maso misy tsatio misy tsatio tonga dia tantaraiko aloha misy tsatio misy saucisse chinois dia misy salade frisé dia misy ohatrany achar kely dia misy chou rouge azo lazaina hoe soana produit an'zareo zany somary produit gamme ihany miakatra gamme kely satria na chou rouge zany somary rarirary zany raha ny fahitana azy dia ty zany anao bouchée anankiray ty nanamarika anankely hitanareo ty misy ohatran'le any anaty pao reny misy ino fitsona reny ciboulette dia ho andramantsika bouchée anankiray vao mafana le sandwich
de les pains, les GP, les typologies les moufs. Ça rappelle les choix les moufs, c'est bien. Vous devez me rappeler les moelleux, les poons, les derniers chinois, les néonatnes, les tatouages, les saucisses chinoises. Tena gustativement tena tsara be miaraka am'le sauce de tsy de tena hoe mahery be le izy a nefa en globalité tena matsiro le de ny ensemble an'le izy a manome zavatra harmonieux be tsy de tena hoe le izy gourmand fa tsy de tena hoe matavy be hoe mamono aminainy fa le izy a matsiro tsara ino tsara ny ma-respecté zany a ny ma-chinois le sandwich tsara be ny dégustation ka de zay ny mamarana ny dégustation ay adino mbola tsy farana ny dégustation fa misy an'ity salade ty a macédoine miaraka amin'io ino moa ny antsona an'ity betterave a ohatra misy poivron rouge poivron vert de misy katsaka bouchée anankiray atolotra ampitiavana be ho anareo misy piment anaty may a rehefa may a de mihinana sandwich de zay na manana ko dégustation quoi atao amin'ny Lewis tatonala mahitsy tsy mampiava fitiavako anako nelanelantany kotsofotran'ny zaho tsy etsika manontany tsy pakalagna fa fitiavagna aby zany voilà karaha tsy fatindraigny izy ko losinao mamane appel messangera FB Instagram za avagnasorana nagnalagnago magna na inzato iza agnaty magnala fijaliagna lte sabonibony fa tegna marge aparpariko za mitia bebe fitiavagna miako anao vatiko mbavalia aminay sabonibony fa tegna marge aparpariko amindreo za makatia sakindranako miagnitro za valindreo daline tenteneny Tiffany teo hoentinay any Ambohitsiry indray nareo satria moa zany feno le hoe tsy atao Antananarivo Analà mahitsy Ambondrina Ambohibao Ambohitsiry de aiza tony tsy voateniko be da be de hoentinay andray nareo zao de zao de ho any Ambohitsiry indray zany tsika zao de atournay anareo aloha lalana any de anandrana panier de Pâques indray zany tsika Papa dek mama beka malava fiaragna am tanagna tsy manginona mampiantanao tiagna ano tsy mitovy aby manangy saretigny mora na misy mandraigny natorongbola efa tsikaro zao mandova valamparia nefa kara alanulo kara figanulo kamaro mitalognanulo tsisy tokony tiranetsirana nga aty amin'ny Lewis Ambohitsiry zany tsika le izy moa zany mora hita kely ery ambony ery ny FJKM Ambohitsiry de mipidina kely eto ambany eto de misy any enseigne Lewis io de aty no misy ny Lewis de izy misy parking malalaka be izy misy omby tômobila maromaro moa zany ao anatiny de hoentinay miditra ao anatiny ao amizay nareo zao atondray zany tsika nao dégustation afandray misy ny antsona hoe panier de Pâques panier de Pâques ho anareo zay tianao pique-nique de Lewis manamora ny fiainanao satria nanomana panier de Pâques izy offre kely an'zareo disponible manomboka ny zoma masina zany hoe vendredi de Pâques zany de vato le asehoanay anareo indray ny design atao amin'ny charcuterie Lewis Ambohitsiry misy atsika mitikitika be souriante be mihitsy ny staff ato de ohatran'izao ny design mahafinaritra kely le jiro le embona eny ohatrany hoe moderne be zany de aparan'izay zareo moa zany manao karazana viennoiserie ato zao mbola misy mocha choco io zao mbola misy opéra tanareo brillant tsara le zany hoe frais tsara de reny moa zany caramel adolo manao anazy de aparan'izay mitovy tsisy valaka amin'ny Lewis rehetra isaky ny boutique moa zany misy karazana fromage ty zao misy an'izany hoe
aurora cheese zany a dia corne beef ity moa zany anisan'ny tena hoe produit vaovao zay mbola tsy nandramana avao mila andramana corne beef vita malagasy le izy dia ohatran'izao ny paoziny dia akoatran'izay koa Tiffany sady mijery vitrine ihany inona koa ny tiantsika jerena Tiffany misy karazana cornichon koa ato cornichon misy tsotra dia misy mélange pimenté de gingembre dia ohatrohatr'izay zany izy en globalité ny vitrine ato en tout cas tsara be ny designany colorier tsara misy macaron manao donuts zareo misy karazana charcuterie dia ohatrohatran'izay Jenny dina mikenikenina le panier eo dia asehoko anareo aloha ny lokon'le décoration ny le wis satria moa zany le wis tena nanao rénovation mihitsy zareo dia lasa tsara be le loko nampiasain'zareo zao ny rindrina lasa somary moderne misy touche moderne be dia eny amin'ny rindrina feno tableau na karazana sakafo zay miexiste ato amin'ny le wis rehefa tonga zany ny paska dia ndraindrayntsika rehefa avy mivavaka dia mandeha mitsangatsangana kely na hoe rehefa lundi koa dia mandeha mitsangatsangana dia ny atao amin'le wis ty le panier andrasanay teo misy préparé zany misy panier eo antsika zay te hitsangatsangana en format PM dia ao anatin'izany dia ahitana déjà aloha misy mortadelle misy pastrami de bœuf, puis pastrami de bœuf, produit vaovao ato amin'le wis tafiditra ao anatin'izany dia misy ihany koa mortadelle pure porc atsofoka Tiffany dia misy ny jambon any le wis zay ao dia akoatran'izay misy jus zay tsy maintsy hosotroina rehefa mitsangatsangana zay mila copine mila copine izy Tiffany dia avy eo misy an'ity produit vaovao ty ndray vita malagasy corne beef dia farany fatsinikely indrindra misy mofo pain de mie version PM atsofokitsika ato dia zao andeha hitsangatsangana am'izay tsika andeha tsika iny zany nomy totaly 65 000 ariary atao amin'ny le wis dia ataoviny commande dia zao hoentina mitsangatsangana amin'ny paska afaka manomboka commande amin'ny zoma masina zany manomboka amin'ny zoma masina dia efa disponible any amin'ny point de vente le wis rehetrarehetra ny panier garni de Pâques dia zay zany voaturanay tato amin'ny le wis ambotira tanina mihitsy zay teo dia analikosika mamea ny fa alohan'izay dia efa mirary sahady fetin'ny paska amin'ilay be ho anareo rehetrarehetra j'espère sahady dia azadina ny panier de Pâques garni de wis 65 000 ariary manomboka ny zoma masina zay tantarainay anareo indray ny notre cadre tao amin'ny le wis nakory nandehananay androany tao Ambotira sy tao Analamahitsy tao Analamahitsy zay ny nanao ny indao andramana dia teny Ambotira rehefa avy eo fa ny le wis koa misy point de vente maromaro izy ao anatin'izany any Ambobao ny eny Ampefilo ny eny Tananandro zay zany ny mikasika ny toeranay le wis amin'ny ankapobeny zany ny cadre aloha zany nanao rénovation be le wis zay tena isaorany manokana satria to dia mivoatra be hita zany hoe misy era vaovao manaraka ny toetrandro dia novainy zareo daholo ny le wis rehetrarehetra sasa moa zany mbola en cours de travaux fa nandehananay tao Analamahitsy zay tena tsara be satria lasa somary colorier le izy dia somary misy touche
ina motion zany Sa ohatra nanamarika ana tamin'izay le teo amin'ny sakafo teo mbola latabatra teo dia ohatran'le ohatran'ny hoe zazazaza kely zany le décoration dia le chaise ohatran'ny hoe le viva be mihitsy ohatran'ny hoe zaza kely ohatran'ny hoe manao couleur mazava zany dia tsara le izy particulièrement zany ny le misy tao analamahitsy tena ohatran'ny nanamarika anay satria efa mitendre vers la restauration le izy satria misy carte eo ambony latabatra dia misy latabatra reny dia ny vitrine garni tsara nandray mana préférence am'le le misy amboditsira satria le design an'le izy le lumière an'zareo ahoana zany moderne be tsara be zany dia ny mur misy karazana tableau dia ny touchen'le couleur sy le apporten'le pièces mihitsy zany dia akoatran'izay le misy mana parking daholo minimum 4 voitures zany ombeo donc tsisy problème ana parking anao ie zay misy si bémol ave papa ny si bémol amin'ny cadre angamba tsy dia mahita arak'izany notre cadre omenay dia 9 sur 10 9 sur 10 sur 10 Bravo. Sotika dia hiditra amin'ny service tao amin'ny Lewis araky ny tenenay anareo Lewis zany dia boutique izy aloha zany manana point de vente maromaro charcuterie pâtisserie gâteau dia misy ihany koa ny marchandise général mofo dipaina misy pépé dia inona moa nana izy teo jus dia resaka manodidina sakafo zany dia misy ihany koa ny fromage dia ny service ao amin'ny Lewis en globalité jeune daholo l'équipe ao tamin'izay vao niditra zao tao amin'ny nalamahitsy dia ohatran'ny uni tovy zany ny akanjon'zareo ohatran'le choral reny dia tsara be dia mitsikitsiky be zareo dia ohatray koa tamin'izay tany amboditsira mitsikitsiky be daholo zany ekipa dia mahafinaritra le fandraisany dia kompatanana manokana ho an'ny madame Fabienne moa zany le gérante madame Fabienne responsable commercial ny Lewis dia kompatanana ihany koa ny madame Mendrika sy madame Miaingo ny responsable ny boutique ny amboditsira sy analamahitsy dia izy moa zany mitsikitsiky be ny serviranay dia manontany izy dia tena mahafinaritra dia akoatran'izay ny serveur zay tsy tazineny enahany fa tena servirana teriny tsara zavatra marikana koa hatramin'izay voaka tany tomobile dia nateriny le satria nay mantsika fa tsy lana andao dia atao emporté dia netiny izy dia namena ny tsy fanitany anaty tomobile mihitsy zany hoe tena hatrany anaty tomobile mihitsy zany le service dia zay angamba no globalité dia kompatanana koa ny ekipa ny Lewis amboditsira hitanareo amin'ny sareo sy ny Lewis analamahitsy reo amin'ny sary reo zareo dia kompatanana ho ana rehetrarehetra dia masitody dia ny heure d'ouverture sisa nadiny papadi oui ny Lewis zany ny boutique dia misokatra amin'ny 7 sasany maraina katramin'ny 10 ariva isanandro pe lahady izy fa ny lahady izy amin'ny 7 sasany katramin'ny 12 sasany zay ny heure d'ouverture arak'izany ny notre service izay omenay ny ao amin'ny Lewis dia 9,25 sur 10 misakafo amin'izay tsika ino moa zany tena hitiavanareo an'ity ndao andrama an'ity dia avelokely ny Lewis manana pâtisserie izy manana viennoiserie izy manana charcuterie izy dia manana karazana fromage manana création be da be koa zareo zany hoe manao mini artiste ohatran'izany fa mbola ho hitanareo miandalana eny fa ny androany aloha satria sika akaiky paka dia resaka paka zany no tena ho tantarainay anareo nandramanay aloha tao za manokana nanandrana sandwich américaine zay américain sandwich américain dia le izy mbola nafana be nisy frite ao anatiny nisy steak nihatra be da be dia io 13 000 ariary ny vidiny
dia nanandrana koa farandole de charcuterie salade io dia iny a salade tao daholo zany fianakaviam-be a charcuterie rehetra tao ry salami a tao ry cervelas tao a ry saucisson a tao a ny sans porc sy avec porc fa zany hoe nareo tsy mihina kisoa dia afaka hoe atokana anareo dia izay nandrano ny mahakasika ny dégustation tao amin'ny le 8 analamahitsy indray a dia ny anahy misy sandwich vaovao zay a navoakan zareo mbola en cours voaingana mihitsy zany le izy a na amin'ny cartany mbola tsy misy fa zay zany nanandrana le izy dia atiavana be le izy a sandwich chinois le sandwich chinois anatin'le izy misy élément be be mampatsiaro an'le sakafo chinois zany zay ma sandwich chinoise dia nefa anatin'izay a misy an'le fraîcheur sy le goût matsiro tsara ary mitiavantsika an'le chinois dia nihinana salady ihany koa satria tsy fanamarena kely amin'le oizy tsy vita hoe mivarotra charcuterie fotsiny ihany a na hoe mivarotra mofo ihany a na mivarotra fromage na mivarotra yaourt na jus fa misy ihany koa salade dia rehefa tsy raha ohatra ndrao salade za dia mba antaniana tokony salade dia saotra fa izy manome suggestion foana dia nandramadina rehetra teo a 15 000 ariary daholo vidiny dia ny anahy salade noany koa roulade de jambon roulade de jambon dia tao anatiny misy macédoine dia amin'ny zany a misakafo ao a tsara ara-pahasalamana le izy satria tsy dia misy produit chimique loatra fa ny tsirony a tsara tsy dia misy hoe zavatra compliqué be ihany koa ny raha tena namakana le sakafo zany a malefaka be frais a dia hitako zareo hoe manana contrôle qualité satria hitanao mihitsy hoe tsy miova mihitsy ohatrany hoe tamin'ny zavatra ntifany zao nefa nihinana an'izany le 8 zany a dia nefa za zao efa niteraka anankiroa a mbola tsy niova ny tsiron'le izy dia iny zany a point fort dia tena conseilleko be anareo a le ina moa mortadelle chinois iny zany a tena tsara be satria maheno karazana tsiro sinoa be da be anao dia tsy ampozinao mihitsy hoe anaty mortadelle matavokana tsiro dia nisy any nefa ny retour kely zay nataonay ma critique gastronomique zany a le salade a nampiasa zareo poivron tendra ny anjera tamina poivron nasika le izy dia nisy ny apporté valeur tamin'le plat le masitsika atao anaty le izy a fa raha ohatra hoe ankizy mihinana azy tampoka dia lasa manahirana dia za zany miteny hoe retour zany hoe tsara raha ohatra hoe manome choix nareo atao masitsika veleo anaty salade soft zay angambany anisany no anay atao amin'ny le 8 koa zany a ny offre misy ny panier de Pâques zay zany a panier anankiray offre le 8 amin'ity Pâques ty 65 000 ariary ny vidiny a dia ao anatin'le panier ahitanao pastrami de bœuf misy koa ao a jus le fruit moa zany le jus tao a dia misy charcuterie inona moa ny anarana izy teo mortadelle pure porc dia jambon format PM daholo reo anankitelo reo dia misy koa corne beef zay vita malagasy dia farany reny moa tsy miara-tsy mandeha amin'izao fa miaraka amin'ny mofo dia asiany zareo pain de mie spécial be mihitsiny version PM dia idrehetra reo raha tsiarina anankiray dia hita tsora hoe panier de Pâques arak'izany ny note sakafo omenay ny le 8 dia 9,25 sur 10. 9,25 sur 10. Bravo l'équipe le 8 rehetra toiziny recherche mahafinaritra ny fanatsarana ny produit anareo tsy masisy mihitsy nefa tsara be daholo dia toizy dia conseillenay be anareo ao dia zay aventure-ntsika atao amin'ny le 8 teny amin'ny Analamahitsy teny Ambotsiry dia misaotra anareo abonné rehetra manaraka anay hatrany amin'ny page Instagram, Facebook, TikTok, YouTube ina koa LinkedIn dia aza misaraka amin'ny pejiny Dendès Family dia bisous be daholo nareo rehetrarehetra dia andao andramana foana